Ireny ny akon'ny fifidianana tany amin'ny faritra fa iverina tanteraka eto Antananarivo renivohitra indray isika manoloana izay fifidianana be ny tanàna sy ireo mpanolotsaina azy ihany. Yes, raha tany nisy eto amin'ny Antananarivo renivohitra izay araka nambaran'ireo tompony andraikitra ny fitandrona fandriampahalemana moa dia nizotra tampilaminana izay fifidianana izay fantatra kosa nefa fa nisy ireo indrikely tena tsefatsefany teny anisan'ny tena olana tao anatin'izay niresaka lisitra nisy mpifidy lisy mpifidianana eo ihany koa ireo haditsanana kara-mpifidianana andao aratsika ny fanadidina Madagasikara. Anisany nisehoana olana tao amin'ny lisy mpifidianana izay ny tao amin'ny fokontany Alasora distrika Navaradrano tamin'ny mpifidy misa 7 tamin'ity birao mpandrasambato iray ity dia vao ny 700 ny tonga nandrasabato tamin'ny 2:20 nandalovana teny an-toerana. Zao nandraha tonga hifidy dia tsy ao anaty liste électorale nefa mifidy tamin'ny présidentielle dia izay hitako hoe olana teto raha pankahako manokana zany. Fa milohan'izay ve efa misy hoe fanamariana manokana lisitra nataonao? Izay tsy nanao fanamarina satria izay olona miasa zany isan'andro. Bientôt. Inona mety hoe azo ataonao manoloana ny zavatra ohatr'izao? Hoe mba misy fanarenana amin'ny fifidianana manaraka fa manjary verozoa ny olom-pirenena raha tahaka izao. Dia tsy ampy koa ny fanentanana mikasika an'ity fifidianana ity zany. Ho an'ny teny amin'ny fokontany Tsilazaina Ambohijanaka indray dia tsy nahitana izay olan'izay raha tamin'ny ankapobeny aloha tamin'ity maraina ity. Milamina tsara aloha hatramin'izao dia betsaka ny mpifidy tonga. Tsy misy ve ny olana madinika? Tsy misy ka, mbola tsy misy aloha hatramin'izao. Misy ve ny fandaminana manokana ho an'ireo olona hoe izay hoe ao anaty lisitra izy nefa sendra tsy nisy ny kara-mpifidianana? Misy zany ny fandaminana araka ny tany amin'ny fiofanana hoe kara-panondro azo entina raha ohatra izy ka tafiditra ao anaty lisitra mpifidianana dia mahazo mifidy. Nandritra ny fotoana nandalovana teny an-toerana ihany no tonga nanefa ny adidiny ny kandida iray dia ny kandida Eli Andrianarjon. Ty hoe manatanteraka ny adidy amin'ny fifidianana androany ity? Teny avy aty amiko zany Eli Andrianarjon dia tsotra ihany manainga ny olom-pirenena rehetra eto amin'ny firenena Madagasikara zany indrindra eto amin'ny commune Ambohijanaka izay misy anay mba ho avy sy ho tony arana tanteraka ny fifidianana androany. Isorana ihany koa nefa ny mpifidy na mpandray anjara na ny délégué na président ao anatin'ny birao bokotany zany mba samy mijery sy fanaraka tsara mba tsy siny londona fa mba samy tony daholo dia ametraka ny MPV izay zavatra tsy mety fotsiny fa tanindrazantsika ihany ty Madagasikara tsika ihany ty. Farany ho an'ny fokontany Ankadivady dia nizotra araka ny tokony ho izy ihany koa fo tamin'ny ankapobeny na izay na nefa dia velotaraina ihany koa ireo olona sambany vao hifidy satria dia tsy tao anatin'ny lisitra ny anaran'ny ankamaroan'izy ireo.